Ankafaliana indray no iarahabana antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ity alarobia faha 23 ny volana septambra 2020 ity. Ny handrafitra ny mety ho toetry ny andro indray ato anatin'ny 3 andro ho avy dia ny tsio-drivotra avy aty atsimo atsinanana izay tsy marin-toerana izany amin'ny manodidididina an'iny Vatovavy Fitovinany sy amin'iny faritra atsinanana iny, torak'izany ihany koa amin'iny ilany andrefan'ny nosy manontolo iny. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ahitana orana ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany, ny tapany avaratry ny faritra atsimo atsinanana iny. Somary mandrahondrahona mety haran'orana malefaka kosa ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo, mbola mandrahondrahona hatrany amin'iny faritry ny Melaka iny. Ny tolakandro raha ho an'izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra aloha ny orana ho an'ny faritra atsinanana amin'iny Mangoro iny, amin'iny Vatovavy Fitovinany iny. Ny ilany atsinanan'ny Amoron'i sy Vakinakaratra ary Analamanga, torak'izany ihany koa mbola hisy tandrifin-drahona amin'iny Miandrivazo, amin'iny Antsalova sy Morafenobe iny, saika hibaliaka kosa anefa ny masoandro raha any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'izay rahampitso izay ihany dia manodidididina ny 10 ka hatramin'ny 13 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany ary 24 ka hatramin'ny 26 kosa ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 17 ka hatramin'ny 29 izay maripana izay, raha toa ka manodidina ny 18 ka hatramin'ny 34 amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny mafana indrindra dia 35 degré Celsius any amin'iny Antsohihy iny. Ny fizotran'izay kosa indray raha ho an'ny zoma manokana dia mandrahondrahona mbola mety arahan'orana hatrany amin'iny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo iny, torak'izany ihany koa amin'iny faritra Sava iny. Mbola hisy endrik'orana tandrifin-drahona any morontsiraky ny faritra Vadivavy Fitovinany sy amin'iny atsitanin'i Melaky iny, saika hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana moa izany ho an'ny zoma dia manodidina ny 11 ka hatramin'ny 27 aty amin'ny afovoan-tany, raha toa ka 18 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 19 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia any amin'ny faritra Sofia sy faritra Boeny iny, 34 sy 35 degré Celsius. Raha ho an'ny sabotsy kosa indray dia saika ho maina hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny manerana ny nosy fa ahitana orana tandrifin-drahona amin'iny manodidididina ny nosy be iny. Torak'izany ihany koa hisy tandrifin-drahona mety harankotroka ny ilany andrefan'ny Bongolava, torak'izany ihany koa Vakinakaratra sy Amoron'i-Mania amin'ny atitaniny atsimo andrefana sy ny faritra Menabe iny. Ny faritra sisa moa dia ho maina tanteraka. Ny maripana raha ho an'ny sabotsy dia manodidididina ny 11 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny ampovoan-tany, somary mafampana, 19, 18 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 19 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any mafana indrindra dia any amin'iny Morondava sy amin'iny Antsohihy iny, 35 sy 36 degré Celsius. Dia izay indray ny masaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany manaraka indray. Veloma tompoko.